Ry havana, tsapako fa tsy izaho mihitsy ilay sary teo aloha, fa ilay sary ankehitriny no tsapako ankehitriny fa izahako. Ry havana, tokony ho toy izany koa ianao. Tia antsika Jesosy. Matoa ny Tompo niantso ahy, nanova ahy, dia tiany koa ianao hovainy sy ho amboariny. Ry havana, misy Andriamanitra, miteny Izy ary tonga Izy manafaka antsika. Tamin'ny fiainako izany tompoko, tamin'ny fiainako izany. Raha ny fiainako teo aloha dia teo ny amin'ny fitiavana izao tontolo izao. Jezebela mihitsy no tao anatiko, ary tsy niseho izany devolin'i Jezebela izany raha tsy efa niverina tamin'i Jesosy aho. Raha mbola manao ny fiainan'izao tontolo izao ianao ankehitriny dia mbola tsy hiseho aminao mihitsy ilay fahavalo izay mangalatra antsika. Ry havana, nahita.